Faly miaravantsika rehetra mpanaraka izao fandaran'izao indrindra ny lahateny faefatra amin'izao isan-keritaona ny toby lehibe farimena izao. Mialohan'ny androsoana izany lahateny izany dia hivavaka isika. Faly misaotra anao zahay re Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masona fa mahagaga loatra ny planiny famonjena izay namonjenao anay zanak'olombelona indrindra fa namino anao fa mitondra anay ho amin'ny famaizana koa ianao indraindray ary fahababona mihitsy aza mba hanabeazana sy hitaizananay ary andehananay amin'ilay lalana tsara voasoritrao izay lalana mitondra ho amin'ny fahasambarana mahatra mandrakizay. Aza vely hitanondrika ary izay na ho kivy na ho ketraka na hamoy fo koa aza ao anatin'izany fahababona izany fa mba aherikosa noho ny teninao ary anatanteraka ny misiona izay efa hanirahanao anay dia netory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ka mba ho maro tokoa no ho tonga ho mbalanao ho voavonjy ary azo izany fahasambarana mahatra mandrakizay izany, kanefa aza vela irere amin'ny tenanay izay fa irere amin'ny fananana anao sy ny fanahinao masina ary ny teninao. Amin'ny anaranao Jesosy no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Ny lahateny fahaefatra dia nampitondraina ny lohateny hoe fanafahana ny babo misiona ny fiangonana araka ny Isaia 1:20 ny andeny voalohany ka hatramin'ny 1:10. Ataoko fa tsy manahirana antsika ny hamaky izany teny izany satria zava-dehibe ny fandrenesantsika ny soratra masina. Dia ho vakiana amin'ny anaran'i Jesosy izany.
ny fanahin'i Jehova tompo no atoandro, satria Jehova efa nanositra itoroteny somafaly amin'ny mpandefitra, efa naniraka hasitrana ny torotoro fo izy, ary itory fanafahana amin'ny babo sy hamoaka ny ao an-tranomaisina ho amin'ny mazava. Itory taona ankasitrahan'i Jehova sy amin'ny famalian'Andriamanitsika, hampionana ny malahelo rehetra, hanolotra ho amin'ny malahelo oziona, eny hanome azy amama ho solona venona sy diloilo fifaliana ho solon'ny falahelovana, ary fitafiana fiderana ho solon'ny fanareradreraka, mba hanaovana azy hoe hazon'ny fahamarina, nambolen'i Jehova ho fampiseho amboninahitra. Koa atsangana nefa raha vatry ny fony fahagola, ary amboarina nefa lao hatramin'ny fahiny, dia ho avaosina indray ny tanàna rava izay efa lao hatramin'ny taranaka lasa ely, ary ny vahiny honinao ka hiandry ny ondry amanosinareo, ary ny avy firenena ho mpiasa tany sy ho mpamboatra tanymboaloboka ho anareo. Fa ianareo kosa no atao hoe mpisoron'i Jehova, mpanao fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra no ilazana anareo. Ho lasanareo ny hareny firenena, ary andimy voninahitra azy ianareo. Ny enatrareo ho soloana avoa eny, ary ny tondromaso ho soloana oby amin'ny anjara lova, ary noho izany dia azo indroa eny ao amin'ny tany misy fifaliana mandrakizay no ho azy. Fa izao Jehova dia tia rarina, halako ny fandrombana amin'ny faharatsiana, homeko ny valinasany amin'ny fahamarinana izy, ary fanekena mandrakizay no ataoko aminy. Ny taranany ho fantatra any amin'ny jentilisa, ary ny terany any amin'ny firenena. Izay rehetra mahita azy dia hafantatra azy ho taranaka notahin'i Jehova. Ifaly dia ifaly amin'i Jehova, ny fanahiko ravoravo amin'Andriamanitra, fa notafian'ny fitafiana famonjena aho, ary nakanjony akanjo fahamarinana, toy ny mpampakatra misatroka mamatahaka ny mpisorona, ary toy ny ampakarina miravaka ny firava. Fa tahaka ny tany mampitsimoka izay eo aminy, ary tahaka ny tanimboly mampaniry izay nafafy tao aminy, dia toy izany no ampisehoan'i Jehova tompo fahamarinana sy fiderana eo anatrehan'ny firenena rehetra. Amen. Ity Isaia toko faraka ambinipolo ity dia ao anatin'ny fizarana fahatelo amin'ny boky Isaia, na ilay antsony ny teolojianina hoe Trito Isaia, dia hatreo amin'ny toko fahenina amby dimapolo zany ka hatramin'ny toko fahaenina ambinipolo. Raha ny boky Isaia no resaina, dia ny fahababon'ny Israely atsimo na i Joda no misongadina, dia ny fahababona babilonianina izany. Kanefa tsy valapatra loatra amin'izany isika, fa efa no hazavaina betsaka tamin'ny fitarihan-teny amin'ny boky Isaia izay nataony talehan'ny STPL atsimon'ny avoko izany. Na izany na tsy izany anefa, ny fanontaniana izay tsy maintsy valiana ao anatin'izao lahanteny izao dia ny hoe fa inona loatra no nahababo ny Israely na i Joda tany Babilôna, ary nanao ahoana ny endrim-pahamabona niatra tamin'ireto Israely reto, ary izay tena tia nasongadina amin'izao lahanteny izao dia ny hoe nanao ahoana ilay endrim-panafahana nanafahana ny Israely babo, ary farany izay kendrena ao anatin'izao lahanteny izao dia ny hoe inona ny misiona na mision'ny fiangonana manoloana ny fahababona amin'ny endriny moderna ankehitriny. Andeha isika iroso avy hatrany amin'ny teboka voalohany dia ny hoe inona no antony nahababo ny Israely na i Joda. Marobe ry havana ny eloka izay tany sain'ny Isaia mpaminany ao amin'ilay fizarana voalohany, fa sokajiana araka ireto olona ireto
izany eloka sy fahotan'ny Israely zany. Voalohany amin'izany ny eloko ny mpanjaka dia izy tsy natoky ny ave sy ny heriny tamin'ny politika izay narahy sy nampiasaina, fa nila famonjena, nila fanampiana tamin'ny firenena jentilisa izy noho ny tahotra ny fahavalo, ary nanampitrotraka izany nanompo sampy ny mpanjakan'ny Israely. Fa teo koa ny eloko ny mpitsara sy ny mpanapaka, izy ireo izay tsy mitsara marina fa mpiray tetika tamin'ny mpangalatra. Ny teny ampiasaintsika amin'izao fotoana izao dia ny hoe tonga dahalo ambony latabatra ny mpitsara sy ny mpanapaka teo amin'ny Israely. Nandray kolikoly ary nanitsakitsaka ny mahanty. Teo koa ny eloko ny mpaminany sy ny mpisorona, ary lazain'ny boky Isaia fa ireto mihitsy no voalaza fa nitarika ny olona niala tamin'ny maro, namina ny lainga fatrapilarena avokoa izy rehetra, ny vembena azo nitoka, namitaka tamin'ny teny hoe fiadanana, fiadanana, kanjo tsisy fiadanana tsinona. Ary lay sokajy faefatra dia ny eloko ny vahoaka, izy ireo nafoya ny ave zany, nijangajanga, nanompo sampy, nanara-po tamin'ny toka, ary ny fanambaka sy ny famono. Vokatra zany eloka sy fahotan'ny Israely zany ry hava, dia intelo mihitsy ave no namerina izao teny izao ao amin'ny boky Isaia. Tsy ho valiko amin'izany va izy, tsy alako fo va ny firenena tahak'izany, hoy Jehova. Inona ry havana ny lesona lehibe azontsika raisina amin'ny alalan'izany eloka sy fahotana ka nahababo ny Israely zany? Rehefa miala amin'Andriamanitra ny olona dia tsy manam-piarovana manoloana ny fahavalo izy, tsy manam-piarovana manoloana ny fakapana maro isan-karazany izy izay avela te Satana. Ary rehefa nipitarika no tsy mahajoro, na dia ny ratsy ataony aza dia heveriny maro fa mety ka arahiny. Aza diny fa saro-piaro amin'ny olona ny Andriamanitra ka mamaly ny eloko ny olona ary mamavo azy. Izany indrina no idirantsika amin'ilay teboka faharoa dia ny hoe nanao ahoana ny endrim-pahamabona niatra tamin'ny Israely na i Joda. Na dia nezaka nanohitra ny Babilôna aza ny Israely dia resy tosika ary niara ny loza mahatsirava. Nodoran'ny Babilôniana ny tempoly na ny tranon'Andriamanitra, may ny tranon'ny mpanjaka, ary kilany afo ny tranon'ny olona rehetra tao Jerosalema. Ny fanaka rehetra tao amin'ny tempoly dia nentina tany Babilôna, ary nodorany miaramila fahavalo ny manda manodidina. Nentina nakany Babilôna ny mpanjaka sy ny olon-kendry sy manam-pahaizana, ary izay tsy matiny misabatra dia nentina ho babo tany Babilôna ihany koa. Ny fisainana tamin'izany ary tena nampamoy fo ny Israely dia ny fiheverana fa matoa resy izy ireo, na matoa resy ny firenena anankiray, dia satria resy ny Andriamanitra izay niankina. Tena voa mafy ny finoan'ny Israely ka nametra-panontaniana hoe tena Andriamanitry ny Israely ve ny tena Andriamanitra marina,
sao dia ny any babilonianna. Fanontaniana mety apetratsika koa zany rehefa totsy fahoriana mafy sy fizantoetra mahamay isika. Ny tsy fantatry ny Israely dia i Babilôna mihitsy no nataony Jehovah fitaovana hamabo ny Israely. Amin'ilay antsoiny ny mpaminany hoe andron'ny Jehovah na andro ny famaliany Jehovah, andro famaliana ny fahotan'ny Israely. Kanefa koa fanantenana lehibe ho an'ireo izay matahotra sy tia an'Andriamanitra. Niteraka fahakiviana sy famoizam-po ho an'ny Israely ny fahababoana, satria ny fiheverany dia tena ny laozan'Andriamanitra izy, satria lavitry ny tempoly tao Jerosalema. Very ny fiandrianany toy ny tsy firenena intsony, ary eo ambany fifehezan'ny mpamabo. Tsarovy ry havana izay mandreza ho tenin'Andriamanitra izao. Mbola isy ny andro famalian'Andriamanitra farany hanapitra ny tantaran'izao tontolo izao. Ato amin'ny boky Isaia dia hoarin'ny mpaminany amin'ny Sodoma sy Gomora ny fandravanan'i Jerosalema. Izany hoe tsy zakan'Andriamanitra ny fijangajangana ka nahatonga azy andevona ny firenena iray. Fijangajangana koa ane no naharava ny fanjakana Romanina tamin'ny vanim-potoana taloha. Izany dia mampiomana antsika fa efa kaiky ny andro farany, satria efa manenitra izao tontolo izao ny fijangajangana. Ny homosexualité na ny sodomita, ny mampalahelo na kristianina aza dia tafalatsaka amin'izany fahavetavetana mamoadoza izany. Aza adino koa anefa faraka ny voalaza teo dia androm-pifaliana ho anomino izany. Fa hoy Jesosy hoe rehefa tonga izany andro izany dia andrandrao ny lohanareo fa efa kaiky ny fanavotana anareo. Izany koa ry havana no idirantsika amin'ny teboka fahatelo dia ny hoe nanao ahoana ny fanafana ny babo na ny Israely avy tany Babilôna. Ity fanafana ity dia antsoin'ny mpandinika maro hoe eksodosy vaovao, satria manoatra lavitra ny famakinany ranomasina mena avy any Egipta, ny fampidiana ny babo an-tanirazana hiala tany Babilôna. Tsy laza zavatra betsaka any amin'izany isika, fa amin'ny teny fototra ny hoe afaka dia midika hoe miala na miainga avy amin'ny toerana iray ho amin'ny toerana iray hafa, na koa miala amin'ny lalana iray ho amin'ny lalana iray hafa, na miova lalana tanteraka. Satria izao no ambarany ave amin'ny Israely babo hoe koa samia miala amin'ny lalana ratsy avy ianareo, ary ataovy tsara ny lalanareo sy ny ataonareo, sy ny hoe mijanony eo an-dalana ianareo ka izao ary anontany io izay lalana masaka hatriny ela dia izay lalana mankany amin'ny tsara ka iny no izo dia hita fitsarana ho an'ny fanahinareo ianareo. Ny endry mpanafana hita eto amin'ny Isaia 40 dia azo zaraina roa tahaka izao. Ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahafito dia milaza ny asan'ny fanahin'Andriamanitra izay ao amin'ny mpanompo, mitory ny vaovao mafaly na ny filazantsara amin'ireo sisa
afaka. Izany dia filazantsara manasitrana ny areti-pahotana rehetra, filazantsara manafaka amin'ny karazam-panandevozana, filazantsara mampiorina ny finoana. Fa eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 11 dia milaza ny asan'ny avetenana izay mamerina ny olona ao amin'ny fanekena sy mamerina ny olona ho afaka amin'ilay tena endrik'Andriamanitra. Tsarovy zany dia avy fa Andriamanitra manafaka ny olona avy ao amin'ny fahababona hiverina ao amin'ny tanindrazana, dia Andriamanitra mamerina ilay fanekena na mamerina ny olony ho ao amin'ilay fanekena ny marimarina kokoa. Hoy isika tery am-piandohana hoe efa tafaverina ao Jerosalema ny Israely babo eto amin'ity Isaia 12 ity. Midika izany fa mitohy ny asa fanafahana ataon'Andriamanitra amin'ny olona, fa izay tsara tsindrina dia tsy niezaka ataontsika no maha olona afaka antsika, fa asan'Andriamanitra, asan'ny fanahy masin'Andriamanitra irery izany. Fa ny anjarantsika olona dia no manaiky ny asan'Andriamanitra ho amin'ny fibebana. Ary ambara tsara amin'ny fitarian-teny ao amin'ny programany izao isan-keritaona ny toby lehibe farimeny izao dia ny hoe toby lehibe ny fibebana, ny toby lehibe farimeny. Ary hoy pastora Rakototsandry Daniel na hoe tsy maintsy ho masaka tsara amin'ny tenin'Andriamanitra aloha ny olona, hoy izy, vao mahay mibebaka maro. Iza amin'ny tenin'Andriamanitra, iza ny filazantsara zay torina, Jesosy Kristy irery ihany izany. Koa ny fanafahana na fialana amin'ny lalana ratsy ho amin'ny lalana tsara dia asan'Andriamanitra irery. Manamarina izany ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapo. Filipianina 2:17. Izany koa no nasa iny Jesosy ny laza ama-Andriamanitra azy ka nangalany ity Isaia 1:2 ka hatramin'ny 2 ity hoe ny fanahin'i Jehova no ato amiko, satria nanositra hitory-teny somafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy sy fampahiratana amin'ny jango, hanafaka izay nampahoriana hitory ny taona-kasitrahan'i Jehova. Lioka 4:7 sy ny 9. Ny asan'i Jesosy manontolo dia asa fanafahana, na tamin'ny toriteny zany, na tamin'ny fampianarana, tamin'ny fanasitrana, tamin'ny famokisana ny noana, tamin'ny famoahana devoly. Arak'izany, ny asa fanafahana dia asan'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Koa tsy mititira no zava-dehibe ry havana, no hoe pastora, na mpiandry, na diakona, na ny toerana misy atsika tsirairay avy, fa ny fanaovana ny asa eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Tsy araky ny fahendren'olombelona na ny faiza amam-pahalalana izay mampieboebo sy manjakazaka amin'ny anjara fiandrasana, fa araka ny fitarihan'ny fanahy masina irery ihany. Mila mpitarika tena ara-panahy Andriamanitra amin'ny asa misiona izay ampanaova, satria araka ny nanarahantsika azy teo dia ny nataon'ny mpitarika no nahababo ny firenena, mpitarika pilarena, mpitarika tia voninahitra, mpitarika tia kolokolo,
tia toka mpitary bato vilambava, hafa no lazay ny vava ary hafa no ataony tanana. Mpitarika nanompo sampy, izany no nahababo ny zanak'Israely. Fa hoy Jesosy hoe raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Izany re havana no mitarika antsika amin'ilay teboka fahaefatra farany dia ny misionany fiangonana manoloana ny fahababoana amin'ny endriny moderna misy ankehitriny. Ny lazan'ny boky Isaia Israely dia fiangonan'ny olon'Andriamanitra, nomen'Andriamanitra fanekem-pahasoavana. Koa amin'ny maha olo mifanekena azy, Andriamanitra nanome toky azy fa ho andriamanina, ary ny Israely nataony olona. Noho izany ny anjaran'ny Israely dia niaina arak'izany fanekena izany, dia niotia sy hatahotra an'i Jehova amin'ny fo sy ny fanahiny manontolo, ka handany fomba ratsy rehetra fanaony jentrisy. Mifona ao anatin'izany koa ny firahalahiana sy ny fifankatiavana. Amin'izany fiainana araky ny fanekena izany no andraisany ny fitahiana rehetra dia fiadanana, fandriampahalemana, fandraisena ny fahavalo ary ny fanompona any Jehova. Tsy tanteraka nefa izany fa nivadika sy niala ny fanekena izy ireo ka tonga babo, izany hoe tafasaraka sy tonga lavitra an'Andriamanitra ka very ireo fitahiana rehetra ireo. Andriamanitra nefa fitiavana ka tsy nanarina nanadino azy velively fa nanabe sy nitaiza ary nikapokazy ihany mba hatongavany saina sy verenany tanteraka amin'Andriamanitra. Ka rehefa nibebaka indray izy ireo dia nanafaka azy Andriamanitra satria Andriamanitra mpanafaka izy. Izany no misiona an'Andriamanitra amin'ity Isaia toko faha 120 ity. Tonga tamin'ny faratampony anefa izany misiona an'Andriamanitra izany tamin'ny fahatongavan'i Jesosy ho nofo, izay nijaliany sy nahafatesany ary indrindra nitsanganany tamin'ny maty, anafahana antsika babo ny fahotana. Koa ny misiona ny fiangonana dia mifototra amin'izany fanafan'Andriamanitra antsika tao amin'i Jesosy izany. Izy no votoatiny sy ivony ary antony hanaovantsika ny misiona ankehitriny. Izany koa no torintsika. Dia nanambara izy ka naneho maromaro fa tsy maintsy nijaly sy nitsangana tamin'ny maty Kristy, ary Jesosy izay toriko aminareo hoy izy no Kristy. Asan'ny apôstôly toko faha 17 ny andeny fahatelo. Koa ny fiangonana sy ny mpanompon'Andriamanitra arak'izany dia fitaovana mpampiely ny misiona an'Andriamanitra, araka ny voasoratra hoe fa ianareo kosa dia taranaka voafity, fanjakam-pisora, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny atsara lay miantso anareo hiala tamin'ny maisina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Eksodosy toko faha 7:1. Ary araky ny ambara ao amin'ny Petera dia ny hoe mandehanany amin'izao tontolo izao nareo ka mitoria ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Ny filazantsara koa dia mamerimberina izany mandrakariva. Raha ny misiona ny fiangonana taorina ny latsahan'ny fanahy masina ka niainan'ireo apôstôly nofezina indray dia nitory sy nampianatra ny soratra masina izy ireo, nitory ny fibebahana sy finoana izy ireo,
nampahery sy nampiorona ny olona tamin'ny finoana ary nanampy sy nitarika ny olona hiala tao anatin'ny fahantrana sy ny geja samihafa mba hanana ny fiainana tsaratsara kokoa mendrika ny mahazanak'Andriamanitra. Toy izao ny voalaza amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:7 sy ny manaraka hoe ary izy rehetra na izay rehetra niny dia ny ray toerana sady ny ombonany avokoa ny fananany rehetra ary namidiny ny taniny sy ny fananany ka nozarainy tamin'izay rehetra nylainy avy, izany hoe ny fankatia, ny fampiantra, ireo manana dia ny antra ny tsy manana, izany hoe lavitry ny fitiavan-tena, ny fiainan'ny fiangonana sy ny misionany fiangonana tamin'ny fiangonana voalohany. Ary izany no mahafiangonana ny fiangonana sy mahamisionaly ny fiangonana. Arak'izany le avy, ny fiainan'ny fiangonana voalohany dia tena feno fitiavana sy fanetrentena, naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana ary ny famakinany mofo, teo indrindra ihany koa ny fivavahana. Nomeny Jesosy fahefana sy ny rainy ny fiangonana, ary na dia tsy hitany mpianatra intsony aza Jesosy dia naniraka ny fanahy masina ampahely sy olona eo nivon'ny mpianatra Jesosy, satria efa nanome toko fa indro izaho momba nareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Ary koa fa azo hery anareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary vavolombelo eto Jerosalema sy Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Ny asan'ny fanahy masina irery no mampahavokatra ny misionany fiangonana ka tsy maintsy manaiky ny fitaria amin'ny fanatanterahana ny misiona ny fiangonana. Fanontaniana lehibe mipetraka amintsika fiangonana ankehitriny ary ny hoe manao ahoana ny fampielezantsika ny misiona n'Andriamanitra, mbola mifototra sy miankina amin'izany loharano fototra sy lova tsara indrindra navelan'i Jesosy tamin'ny apôstôly izany ve, sa efa niova sy nivily satria apôstôlika ny fiangonantsika? Mbola mafy sy marina ary miorina ve ny finoantsika marina an'i Jesosy ho mpamonjy sy mpanafaka, sa sanatria efa miaroaro finoana sy fiankinana hafa ka tsy hitany olona intsony izay harahina? Tena manompo an'i Jesosy marina ve ny mpanompon'Andriamanitra, sa manompo ny tenany na maka ny misionan'Andriamanitra toa ho azy, toa tsy hita ao amin'ny fiangonana intsony ny fifankatiavana sy ny fiombonana? Ary taraiky isika amin'ny asa diakonary satria samy mitadiny ho azy, samy manjaka ny ady sy ny fifampiandaniana. Tsy sitrak'Andriamanitra ry hafa ny toeran'ny fiangonana amin'ny fiainana toy izany. Hamaranantsika azy eo anatrehan'ny fahababoana moderna misy ankehitriny, raha tsy laza fa tsy neto Madagasikara isika dia babo eto amin'ny tanitsika isika noho ny valanaretina coronavirus dia lavitry ny tempoly na ny fiangonana ny kristiana. Tao anatin'ny herinandro maromaro, na dia misy aza mitory-teny amin'ny radio sy ny televizion ary ny tambajotra tserasera isan-karazany, dia mbola maro no tsy mandray intsony ny tenin'Andriamanitra, ary ny mpianatra toa miabado mitoy hatrany ny fandrobana ny harem-pirenena ataon'ny vahiny
mbola mitombo isa ny voan'ny aretina sy matiny izany, ary izay tsy matiny aretina dia matiny anoanana ary matiny asan-daharo. Tsy isika intsony no mifehy ny tanitsika sy ny fandaminana rehetra, fa ny vahiny no mandidy sy manapaka. Fa enontsika amin'ny anao manjery isan-karazany, fa ny ampahany betsaka amin'ny famatsim-bola avy any ivelany dia tsy ho famonjena ny olona ao anatin'ny aretina, fa amin'ny zavatra hafa sy laharam-pahamena. Eo anatrehan'ny fikatona ny fiangonana koa dia mihamarefo ny fiangonana. Tsarovy fa izany no fahababoana vaovao indray mahazo ny fiangonana ankehitriny sy ny firenena, ka ilainanao ho iraka izara ny misionan'Andriamanitra, anafahan'ny olony ho an'izay tsy miorina tsara ao amin'i Jesosy, ilay tompon'ny misiona. Fa ataon'ny babo ahoana moa no hitondra fahafahana ho an'ny hafa. Ny zavatra rehetra ry havana dia nataon'Andriamanitra hiara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Azon'Andriamanitra ampiasaina koa ny aretina ho fitaizana, ho fanabeazana, ka tena fitiavan'Andriamanitra antsika koa izany, mba hiverenantsika marina sy tanteraka aminy sy hahatongavantsika saina ary anaitry ny fanafahana, satria izany no tena fanafahana. Tena izany ve no ataon'ny fiangonana ankehitriny, samy onona amin'ny fitorian-teny eny ambony pilipitra fotsiny ihany. Mbola mitory marina sy madio ny ten'Andriamanitra ve isika, ary mizara marina ny sakramety araka ny nanendren'i Jesosy azy, fa izany ny fiangonana marina. Tsarovy fa mila fitoriana ny filazantsara mitohy na fampahirezana mitohy ny olona, mba ho mahery sy marina amin'ny finoana, ka ho afaka handresy ny devoly sy hitory amin'ny hafa koa. Izany no misiona aniran'i Jesosy antsika, satria tia izao tontolo izao ho afaka amin'ny fahababona izy, na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona izany. Koa mahereza na dia tsy maintsy ho amin'ny fahoriana be azy no hidirantsika amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy mandao antsika Jesosy ao anatin'izany misiona izany. Manoloana izany, tsy tokony hiandry ny olona ho tonga any am-piangonana intsony isika, ka inona no andraikitra tsy maintsy raisy ny fiangonana, na dia ho sarotra azy, satria ny vahaolana dia tsy maintsy miaraka ny fahasarota mandrakariva. Inona no atao ahatongavan'ny ten'Andriamanitra ao amin'ny isan-tokantrano? Ahoana no ampiangonana ny olona mivavaka sy ny sakramety mba ho tanteraka ny firaisan'ny mino, na dia tsy any amin'ny trano fiangonana azy? Inona no atao amin'ireo nona sy sahira? Ahoana no anasitranana ny olona amin'ny asa sy fampahirezana? Fanontaniana fieritreritry ny fiangonana ankehitriny izany, ary tokony hodinihana sy hanapahana hevitra mba hahatanteraka ny misiona izay ampanaovin'Andriamanitra. Vahaolana fototra amin'izany ry havana ny fanarahana ny tenin'ny mpaminany hoe: koa samia miala ny lalana ratsy avy ianareo, ary ataovy tsara ny lalanareo sy ny ataonareo. Mijanona eo an-dalana ianareo, ka izao ary anontaniio izay lalana masaka hatry ny eto, dia izay lalana makany amin'ny tsara, ka iny no izoro, dia hita fitsarana ho an'ny fanahinareo ianareo. Ary mitsangana mihazava, fa tonga ny fahazavana. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, izay azy hatramin'ny taloha indrindra, ary mbola ho azy maritra mandrakizay. Amen.
aoka ivavaka sika rehetra misaotranao zahay ry Jesosy tomponay malomenao fotoana toy izao handrenesana ny teninao ny afatrao indrindra ny mikasika an'izany fotoan-dehibe nanomboanao ny asanao tety an-tany izany fampatsehivana ho fananarana ho fampahirezana ilay rehetra indrindra amin'izao asa atrehina izao ko dia mangataka ny fanahinao masina hitarika anay hanazava ny fomam-panahy ny saina ary indrindraindrindra ny tenanay manontolo mba izanay mandrehanao dia anao dela sy niaja ny voninahitra amin'izany rehetra izany amin'ny anaranao naovana izany vavaka izany amen. Ny teny voalohany ry havako dia ny fiarabanantsika rehetra mahatratra izao isan-taona fa 470 ny toby lehibe faharimena izao fotoan-dehibe tokoa izany ary na dia ao azy zao fiboana izao dia omen'Andriamanitra isika fotoana handrenesana ny teny fizarana izany. Misaotra ireo tompon'andraikitra rehetra amin'ny toby lehibe faharimena nanome anjaranay amin'izao toriteny
ho atrentsika izao. Ny ten'Andriamanitra zay voatendry ho toriana amintsika ankehitriny dia izay voasoratra ao amin'ny filazantsara araka ny Lioka 4 ny andininy 4 hatramin'ny andininy 220. Lioka 4 manomboka amin'ny andininy 4 mipaka hatramin'ny andininy 220. Rehefa hitantsika dia toy izao no fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Dia tonga tao Nazareta izay nahabe azy izy, ary araka ny fanaony dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana hamaky teny. Dia natolotra azy ny boky Isaia mpaminany, ary no namelatra ny boky izy dia nahita ny teny voasoratra hoe: ny fanahin'i Jehova no ato amiko, satria nanositra hitory-teny soa mafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana amin'ny mpifatotra izy, sy fampahiratana amin'ny jamba, hanafaka izay nampahoriana. Hitory ny taona-kasitrahan'i Jehova. Ary rehefa naoriny ny boky ka naveriny tamin'ny mpanao raharaha dia nipetraka izy. Ary nandinika azy ny masony izay rehetra teo amin'ny sinagoga. Ary Jesosy niteny taminy hoe: androany no efa tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany. Ary izy rehetra nankalaza azy sady talanjona no niteny ny fahasoavana naloky ny vavany, ka hoy izy: tsy zanak'i Josefa va ity? Ray masina o, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malalo amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana izay avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Raha ny taona 3 izay fantatritsika tantarainy amin'ny filazantsara, ny asan'i Jesosy tety an-tany, nanatanteraka ny asan'Andriamanitra izay nanirahany ray azy, dia misy fotoan-dehibe vitsivitsy manokana noho ny fotoan-dehibe hafa izay tena lehibe tokoa ary tokony ho jerentsika. Anisan'izany amin'izao perikioba vakitsika izao, izay fotoan-dehibe faharoa raha ny marina jeren'ny mpandinika teo amin'ny fanombohan'i Jesosy sy ny asany, ary voarakitra amin'izao perikioba izao. Tao Nazareta nitory-teny tao Jesosy. Miteny fotoan-dehibe faharoa isika, fa inona moa ny voalohany tokoa raha tsy haivitsika fohy? Dia tsy inona izany fa zay voalaza ny filazantsara araka nyzao no mitoko faharoa, ilay andro firavoravoana Pasika voalohany tamin'ilay 3 taona ny asan'i Jesosy, nahatongavany tao Jerosalema ka nanaovany kotopia kofe ny zavatra anankiray zany, ary nandroany ireo mpivarotra, ireo mpikirakira zavatra samihafa teo amin'ny kianjan'ny tempoly, ary nanambaranao hoe aza atao trano fivarotana ny tranony raiko. Ary indrindra ilay teny nataon'i Jesosy izay niampangana azy tamin'ny farany: raha vao ty tempoly ity, fa ary amin'ny atelona dia atsangako indray izy. Nisehon'i Jesosy voalohany tao Jerosalema izany, nanomboka ny asa izy teo anatrehan'ny maro, teo anatrehan'ny jiosy. Eto dia fotoan-dehibe faharoa efa tateoriana, mety amam-bolana vitsivitsy, fa Jesosy indray any Galili. Fantatritsika fa Jesosy dia nivezivezy tokoa tamin'io toeran'io: Jerosalema, Jodia, Samaria, Galili. Ary dia tsy mahagaga satria Andriamanitra dia manana izay kendreny amin'izany rehetra izany. Eto Jesosy dia mitsangana, mijoro ao amin'ny sinagoga Nazareta, nifidy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny mpaminany Isaia 4
120 ny andiny voalohany sy faharoa. Teny malaza tamin'ny faminaniana Isaia mikasika ny andro farany, satria afatra mikasika ny eskatolojia moa ny boky fahatelo ny Isaia, manomboka amin'ny toko fa 4:50. Tsy ho velantsika eto zany fa misy ray aman-dreny maro no mbola anao izany, fa hambaratsika fohy fa ny voalaza amin'izany teny Isaia mpaminany zay niaina 700 taona mahery talohan'i Jesosy Kristy nanambarana izany teny zany. Nomeny Jehova ato amiko ny fanahiny Jehova no ato amiko ho izy nanositra itory-teny soa mahafaly ho an'ny mpandefitra, ho an'ny malahelo. Manambara amintsika izany fa raha Jesosy no mijoro teo amin'ny sinagoga miteny zany hoe tanteraka eto anatrehanareo zany soratra zany ankehitriny, dia Jesosy manambara ny tenany fa izy no ilay voaositra Andriamanitra, izy no ilay Mesia ho avy, izy no voalaza fa hanavitra ny Israely sy hamerina indray ny voninahiny arak'izay nambarany Isaia mpaminany tamin'izany fotoana izany. Zava-dehibe voalohany zay, satria tsy hisy olona sahy hijoro izany raha sy tena Andriamanitra ny momba azy, raha sy tena fantantsara io teny taloha elabe io fa raha ny jiosy ny andro Mesia zay hitondra fahagagana lehibe hanavitra azy amin'izany amin'ny Romanina sy ny hafa rehetra eto amin'ity zao tontolo zao ity, ny an Jesosy ny atongavany voalohany dia hitondra fanavotana, hitondra avitra hamonjy, ary zany mijoroany Jesosy tao Nazareta tamin'izany fotoana izany, hanomboka ny asany amin'ny faritra rehetra Galilea iny. Ny fanamarihana tsotra dia izao, mety tena mitovy ny voalazan'i Isaia sy ny voalazan'i Jesosy amin'ireo tenin'ireo, kanefany rehefa jerentsika isan'andininy izany dia tena mitovy ny foto-kevitra. Inona moa ny foto-kevitra? Ny fahatongavany io voaositra Jehova io hanavitra. Iza no avotana? Ny malahelo, ny mpandefitra, ireo toritory fo, ireo migadra voafatotra, ireo jamba, ireo marenina, ireo ampahoriana. Raha zoitsika zany rehetra zany dia raha ny marina dia isika olombelona mpanota izany, isika olombelona zay mila tokoa famonjena satria tsy mahay manavitra ny tenantsika isika, fa Andriamanitra fony mbola mpanota aza isika dia ny rahiny Jesosy Kristy hamonjy izao tontolo zao. Izany no atrehantsika eto, izany mahafotoan-dehibe azy, satria fotoana zay hanambarany Jesosy mialoha ny ministera zay ataony hoe iza moa izy, ary tsy zay ihany, inona no ataony, inona no asa ho ataony, dia tena fanambarana lehibe zany, teny soa mahafaly, filazantsara ny dikan'izany, hitondra ny filazantsara, hitondra ny filazantsara fa Andriamanitra dia tiantsika mpanota, ary tiantsika hovonjena, ary tsy misy ray zay ekeny hoe ho very raha ny sitrapony, tsy sitrak'Andriamanitra ny averiny ratsy fanahy ny tenin'Andriamanitra fa ny hibebahany. Raha ho vavahantsika ireo teny mikasika ny asan'i Jesosy nambaran'ireo zay ho ataony dia mazava ho azy arak'izany fa le fanavotana zay nambarany Isaia mpaminany na dia mipaka amin'ny vaninandro any amin'ny farany izao tontolo zao aza dia azontsika ambara fa nanomboka teo amin'i Jesosy tompo tonga tety ambonin'ny tany hanatanteraka zany asa zany dia efa manomboka ny vanim-potoana ny farany andro, ary izany teny nataon'i Jesosy zany dia tsy sanatria teny ny teneniny fotsiny fa tena ny tanterahiny, mitondra tokoa ny teny soa mahafaly izy. Hitantsika izy raha mamaky ny filazantsara isika, mandeha mampianatra any amin'ny sinagoga mitory teny ihany, rehefa miala avy eo nambola anatin'ny sinagoga azy misy marary tonga
de sitranony, onena izy de sitranony. Ary raha mamaky ny filazantsara ny araka ny marika toko voalohany tsika, ahitantsika ny tao Kapernaume voalohany tao reny zao tantara hitatsika izao, de voalaza mazava ao tokoa fa Jesosy dia nampitolagaga, natalanjona ny mpiaino azy, fa niteny tamin'ny fahefana sy ny hery izy, ary tamin'ny fahefana sy ny hery no nandidiany ny fanamaloto, ary de mivoaka ireny. Fitoriana ny filazantsara tsy misy toy izany, tsy amin'ny teny ihany fa amin'ny hery sy ny fahefana. Ary zany natonga an Jesosy hitenyreo tenyreo tamin'izao perikopantsika izao, mbo fantatry ny olona fa ny atongavany de izany, ary ny tanterahany zany fa tsy hoe teny fe teny, tena teny ny tanterahany feno firifiry, raha ny fiteny marika azy dia nositranony daholo ny marary zay tonga tao aminy, navoakany ny demonia, ny jamba nampairatiny, ny marenina nataony nalady ny sofiny, zay migahatra ao anatiny zany asan'ny maizina izany voafatotra dia nafahany. Izany no zava-dehibe ny tanterahan'i Jesosy ry havana, izany tamin'ny hery sy ny fahefana, teny mamy, teny mitondra fampahirezana, fampiononana ho an'ny olona, ny tanterahany tokoa izany. Ny zavatra mahafinaritra dia mbola tanterahany zany amin'ny androntsika izao. Ao no nanambarantsika an'izany, raha ny marika toko 2:12 dia miteny mazava tsara fa Jesosy dia niara-ny asa tamin'ny mpanompony, ary nanamarina ny teny tamin'ny famantarana zay nomba azy. Mbola mitoy hatramin'ny androntsika izao zany asan'i Jesosy izany, tohizany zany amin'ny alalantsika mpanompony maro zay manaiky hitsangana sy hijoro, ka natanteraka tokoa zany tena nampitondraina an Jesosy zany, izy no ilay voaositr'Andriamanitra, ary isika koa mpanompony dia nomeny fahefana mazanak'Andriamanitra atsika, nomeny fahefana manokana ny mpiandry mba hanana asa zay manohy izany rehetra izany, mbo tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Nanahoana nefa ny nandraisan'ireo avatsika tao amin'ity sinagoga ny Nazareta ity zany teny zany, voalaza fa teny ny fahasoavana, tena nandray ireo olona ireo, hita hoe nandray izy, talanjona izy, kanefa ny nampalahelo dia raha mijery le tenin'ny farany hoe tsy zanak'i Josefa va ity, dia maneho tsy finoana izany, maneho tsy finoana. Ary zay ny tena mampalahelo, satria ray Nazareta zay nabean Jesosy, natongavana nanao zao toriteny voalohany zao izy, miseho vahoaka, miseho amin'ny olona, kanefa dia fanoherana no hitany tao, fanoherana. Ary dia raha toizantsika ary ny teny vakina amin'ny perikopa eto, tsy anjarantsika moa zany fa toizantsika eo riny eo, rehefa nanambara Jesosy mikasika ny hoe ataovy amiko zao oabolana izao, mpanao fanafody sy trano ny tenanao, zay nataonao tany amin'ny toeraka hafa tany mba ataovy eto koa. De nefa Jesosy dia niteny hoe na Elia aza na Elisa aza dia tsy nisy tamin'ny zanak'Israely nanaovany fahagagana. Tesitra ny olona rehetra tao amin'ny sinagoga tamin'izay, ary dia noroahany Jesosy hiakatra ny tendrombohitra ary saika ho vonoiny. Fanoherana mafy zany ry havako, fanoherana izany. Ary fantatritsika fa Jesosy tamin'ny ministerany dia nisy fanoherana mandrakariva, fanombohany ihany ny teto Nazareta, fanombohany ihany. Inona no ataontsika hoe lesona azontsika tsoahana amin'izany rehetra izany? Mitandrina isika, mety zatra miaino isika, mety tsy mahalala tsara koa zay tenin' Jesosy itsika,
ka mila mamantatra tokoa, mila mitadidy ny teny Jesosy lazainy eo amin'ny filazantsara takiny takiny amin'izao perikopa izao, ary mahafantatra hoe lay zanak'olona, lay zanak'Andriamanitra tokoa ny tonga eto, mitondra izany teny soa mafaly zany ho ahy. Ho avelako ve zany? Ho amavoky ve zany? Angamba ianao, angamba izaho teny hoe tsy manao an'izany amin'ny fiainako, fa tadio nefa, fa na dia fihetsitry ny fonao manamavo an'Andriamanitra, tsy miraraha ny tenin'i Jesosy, manadino zany ary manao zany ho ambany zavatra, dia mitarika ao amin'ny tsy finoana, ary ny tsy finoana dia mitarika ao amin'ny fanoherana, ary zany no manjo antsika fakam-panao antsika. Angambontsika mieritreritra hoe za tsy manohitra ka, za ary tena miasa, za ary tena manompo an'Andriamanitra. Ny afatra zao teny zao amintsika dia tsotra, zay manao ny asan'Andriamanitra toy izao dia tsy maintsy misy fanoherana iainany, tsy maintsy misy fanoherana. Fanjaranao matsiaro ny teny araka ny vazan'ny Hebreo 2:7 manao hoe hevero ny fanoherana zay nataon'ny mpanota tamin'i Jesosy. Sao ketraka ianareo, sao reraka ny fanahinareo, efa nanjoan'i Jesosy zany. Mila mitsangana isika, mila manohitra isika amin'ny alalan'ny asan'ny fanahy masina amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Raha ny fanohizana ny asan'ny resantsika teo no zoina amintsika malagasy, dia fantatritsika fa ny asam-pifoazana dia manome vahana tokoa izany fotoana hitoriteny zany, fotoana anaovan'Andriamanitra famantarana izany, asa-pamantarana. Ny tokony hotandremantsika dia izao, tsy ny asa-pamantarana ny voalohany, tsy ny asa famantarana ny voalohany, fa ny voalohany dia ny fitoriteny. Jesosy manambara ny teny soa mafaly amin'ny malahelo, amin'ny mpandevitra, manambara aminy ny fitiavan'Andriamanitra, ny ahatongavana eto amin'izao tontolo izao hamonjy fa tsy hanameloka. Zay ny voalohany. Ny finoana dia avy amin'ny toriteny, hoy ny tenin'ny apôstôly Paoly amin'ny Romanina 10:10. Tsy maintsy toriana ny teny hitondra finoana amin'ireo rehetra izay miaino manaraka. Mba ho izany tsika rehetra amin'ity andro ity mandray izao teny izao, hitondra finoana amintsika ny tenin'Andriamanitra. Ary rehefa mino ny olona, rehefa mibebaka izy, manatona izy mihoana amin'i Jesosy, manetry tena ohatren'Andriamanitra amin'ny fahotany, manaiky izany, dia io Jesosy manatanteraka asa-pamantarana lehibe. Matetika neritreretintsika famantarana lehibe dia zay rentsika mandrakariva, hamoaka demoni amin'ny anarako izy, ameratahana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Tena izany tokoa asa-pamantarana lehibe ataon'i Jesosy amin'ny androntsika izany, amin'ny asan'ny fifoazana. Fa ny asa fanovan'i Jesosy ny mpanota anankiray, tsy fahagagana lehibe ve izany? Tsy asa-pamantarana tanterahan'Andriamanitra amin'ny fiainany ve izany? Satria ny olona zay ao amin'i Jesosy, ao amin'i Kristy, no tenin'ny apôstôly Paoly, dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha, izy vaovao ireny. Asa famantarana ngeza be izany. Matetika masitatsika ny velany dia ny asa-pamantarana no resahana voalohany, tahaka ny hoe sitrana, fantaritsika tsara fa fahalarana faharoa izany. Fa ny tenin'Andriamanitra ny voalohany, hananany olona fibebahana, finoana, anaovana batisa azy, hidirany amin'ny fanjakan'Andriamanitra, hananana izany fanantenana ny fiainana mandrakizay zany. Zay ny voalohany. Ny fanasitrana ety an-tany dia mandalo ihany. Ary maro raha sitrana mbola miverina, satria tsy mitandrina. Fa ny fanasitrahana mandrakizay ao amin'i Jesosy dia tsika no hamarinina amin'ny finoana, noho ny asan'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana, hitoriana amin'ny olona rehetra. Ka raha mahazo izany tenin'Andriamanitra izany izy ka mibebaka sy mino, tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra,
tena zavatra lehibe zany. Ny asa famantarana manaraka ihany zany araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny amporisihana antsika mpiandry, mpiomana, mpanompon'Andriamanitra maro manangana asa-pifoazana amin'ny toerana izay misy ianao. Fotoana fiboana izao, nahoana ny tsy manangana asa-pifoazana ao tokantrano isika mpiandry? Hatanteraka ny tenin'Andriamanitra nefa izany, izao tenin' Jesosy amin'izao perikopa izao. Koa mijoroa, mitsangana, miazavao ny teny fanevantsika amin'ity sataona ity, mijoroa sika mpanompon'Andriamanitra, mba hatanteraka tokoa zany tenin' Jesosy izany, ka mba hatonga ny maro handray ny famonjena, tsy ny famonjena ety an-tany ihany, fa ny tena famonjena mandrakizay. Ka tanteraka ny tenin'ny mpaminany Isaia, fa zany teny rehetra zany dia natao ho amin'ny farany andro, ary anatin'izany tsika rehetra. Masotoa ary mitsangana, manomeza fotoana ho anaisan'Andriamanitra, ary azakivy, azaketraka amin'ny fanoerana, fa Jesosy efa niaina izany. Jesosy mitena ankehitriny, tanteraka eto anatrehanareo izany soratra izany ankehitriny. Aniorana izy dia miteny any amin'ny toteny tenibohatra, aza atao tonga aho, tsy hoe tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy handrava aho fa hanatanteraka. Ary zany ny tanterahan'i Jesosy tokoa, tena nanatanteraka izy ny fiainany manontolo zany. Hitantsika amin'izany rehetra zany fa Andriamanitra mitondra atsika amin'izany teny zany, mba ahafahantsika rehetra tokoa mandroso, mitsangana, mitondra ny fahazavan'i Jesosy eto amin'ity zao tontolo zao ity, mba ho voninahitr'Andriamanitra ny fiainantsika hatramin'izao ko mandrakizay. Dia ny fitahian'i Jesosy aneo amintsika rehetra, ary dia voninahitra ho an'Andriamanitra ray sy sanaka sy fandray masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Raiso ny fitahiana, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, sy ny fahasoavana sy ny fitiavan'Andriamanitra ray, ary ny fampiraisana amin'ny fandray masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ko mandrakizay. Amen. Mas se